misy mihetsika e! Fa nga lava tranony tony ato? Mbola ity ramatoa ity ihany? Fa nga nareo tsy efa maty e? Aza mahafanozona kely rangaha ty a! Fa tediavin'ity rangaha ty ho Kawasady any na mbola tsy nahita fandrosoana! Fa tsisy rarahiko an'izany e! Fa nareo efa nahazo salon, donc efa manam-bola! He! Avoahy daholo izay vola ato a! Sao taperiko! Taperina moa ve tsy ho taperina? Fampitahorana fahatrany reo! Reo ara mbola tsosa! Zaza ndegana ramatoa ty a! Cause vrai zany e! Sao de mamaranitra aloha antsony tony iny zany fa ty otrany domy be. De otrany tsy azoko otrany hitany tony daholo zay trano isy tsy any lohako. Sa mampiasa gris gris? Ny bandy aza ampiresahana ramatoa ty a! Mandeha ny lera, avoay daholo zay zavatra afaka avadika ato! Ny fitiavako tanindrazana zao no mora avadika ato. Vao mahita vola de otrany tsy teo. Lety e! Tsy hisy rarahiko an'izay raharaham-pirenena any! He! Atavo ary ny vavaka farany! Fa sao de mba hitony koa ary ilay anjaram-pitiavako e! Aza miteniteny foana ramatoa ty a! Ka vao mahita an'i Tony aho tsy matahotra mihitsy na mangovitra ary. Fa ohatran'ny misy zavatra mitselatra be zany anaty foko any. Aretim-bavony zany e! Nga za manam-bola? Fa nga kiala marina mbola tsy manambady? Efa nanambady aho, fa le teo sady tsy miasa no tsy manam-bola. He! Nga za manam-bola ka! Ka ovana fotsiny io taranjan'i Tony io. Miasa tany, mamboly, manao dokera. Ny eto an-tanàna anie be dia be ny asa afaka idiram-bola e! Fa mila mampiasa saina kely fotsiny. Fa tsy faly mihinana sy amboan'olona. Mandeha zany ary e! I love you. Inona ny alainy? Zany ka! Tiako ianao e! De ny sipa koa tia an'i Tony. Samy gaigy.